meko anao. Deideranao. Deideranao. Eloza lazaka izao. Akipino masonao na ny fijerinao. Ivavaka isika. Herin'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana maharitraritra kely dia ivavaka isika. Angataka ny herin'Andriamanitra, angataka ny fahafenoan'ny fanahy masina, angataka ny fanosoran'Andriamanitra. Mialohan'ny angan'ny fotoana fomba ofisialy dia mila feno ny herin'Andriamanitra ianao, mila feno ny fanahy masina ianao. Ony Baiboly, tiako ny lehilahy rehetra raha manandra tanamasina eny tontolo rehetra eny. Famasinana eo anatrehan'Andriamanitra ny fanandratan-tanana. Dao ivavaka amin'izao fotoana izao. Lazao Andriamanitra hoe tsy vitan'ny herina maha-olombelona na ny fahaizana maha-olombelona. Mila ny herinao izay Jehovah Andriamanitra. Mila hery, mila hery, mila ny fanahy masina. Ny nofo rehetra tonga eto androany mila mahatsapa, mila mandray kasika, mila mandray ny herin'Andriamanitra. Fenoy feno ny herinao asandra ny feonao. Aza mihafahafa raha tonga eto. Ataovy tahaka ny any amin'ny toerana efa nahazatranao. Tompo amin'ity fotoan'androany ity. Oh, fanahy masinao, mila hery izay, mila ny herin'Andriamanitra, mila ny fahafenoan'ny fanahy masina, mila ny afon'Andriamanitra, mila ny herinao sy ny fanosoranao, ny fahafenoan'ny fanahy masinao. Ameno anay izany amin'ity androany ity. Lay hery mahagaga avy aminao, lay hery afaka hanova ny fiainanay, ahafahanay miadika ny ady ny zavatra rehetrarehetra izay mbola amin'ny hoavy tsy maintsy atrehanay. Fenoy amin'ny alalan'ny fanahy masinao fenoy ny fanahinao mahery lay afo avy aminao, lay hery avy aminao, lay ositra avy aminao. Ho angatantsika ny afon'Andriamanitra hitondra hafanana eto amin'ity toerana ity, hitondra hafanana, ampirehitra ny afo ao anatinao, ampirehitra ny ray. Lay fanaovan-jiro fito ao anatinao, irehitra ny afo any anatinao any. Oh, lay afo, lay afo, lay afo. Tokony antsoantso ianao, tokony antsoantso ianao.